fanatanterahana ny famerenana miaraka amin'ireo mpitendry amin'ny fiomanana ny stage 2 ny alatsinainy 20 jolay lasa teo. Eo ny fotoana mafimafy ho an'ny mpifaninana satria mety misy ny fanovana atao entina hanatsarana ny hira entina miatsehatra. Indraindray kivikivy mihitsy aza rehefa mahatsapa tsy mahatafavoaka ny fiovana entin'ny kotrokoni amin'ny fanatsarana ny iran'izy ireo iny ny mpifaninana. Na eo aza nefa izany, mila tohanana ihany ny aina. Rehefa vita izay tsy misy andrasoandraso fa avy hatrany dia mitohy indray ny famerenana miaraka amin'ireo mpitendry. Matory izy dia mihira ve? Tapitra indray ary aloha izay ny tontolo andro. Rehefa fotoanan'ny sakafo hariva no ifampiresadresana sy ifampianianiana ho an'ny ankizy rehetra. Anisany ampianarana ny ankizy ihany koa ao amin'ny fitaizana atao any amin'ny lofta ny fahaiza-miaina. Ao anatin'izany ny fampirimana ny efitra ny fatoriana, ny fandaminana ny entana ary ny fangoronana ny lovia rehefa avy misakafo. Sy ny matory dia misy karazana savoir vivre kely nampanaovy ny tatinancianay dia mizara groupe roa izay isan'andro mandamina vilia zany dia mandamina vilia dia ny ao amin'ilay groupe iray misy amin'ny feno antra dia za dia Davila dia Ismaël dia amin'ilay groupe 2 misy ny Tokin dia Jaya dia Domoina dia Malala. Dia ampianarina anay koa ny mahay miaina sy mahalala fomba dia miara-monina amin'ny olona. Fa na vao mifohatra izay dia efa ampianarina hoe ampirimina tsara ny fandriana dia lama tsara mihitsy ny chambre. Ilay izy mety tsara aminay satria konko ny fiainana aty amin'ny lofta ihany tsara averina rehefa any an-trano dia mety be ilay izy satria lasa fahazarana koa zany ilay izy rehefa tonga any an-trano. Izay ary aloha ny tontolo andro ny ankizy tamin'iny alatsinainy iny, andeha atory akainy indray hiatrihana ny tontolo andro vaovao ho an'ny rampitso. Tonga marina dia